Miala Mansira ny Sodoma. Dia mbola mpifaliana trany ry havana no iara-panantsika amin'ny anaran'i Jesosy amin'izao fotoana izao. Ny tenin'Andriamanitra izay fampizarantsika eto androany dia mbola mahakasika ny fiavian'i Jesosy hatrany ry havana, satria zavatra tsy maintsy hitrango izany ary andrasantsika kristianina fatratra. Jeremia 7:7 ka ny 9:9 no ovakitsika ny anaran'i Jesosy. Mansira miamboho ianareo, mamitsaho amin'ny lalina ary ponina ny dedana, fa ny loza ho an'i Esau dia efa nataoko niatra taminy dia ny andro amaliko azy. Avy hatrany dia holasaina amintsika aloha fa ny ity Jeremia 7:7 dia anisany izany ny faminaniana nataon'ny Jeremia mpaminany lava be mahakasika ny firenena rehetra manodidina any Israely, dia ny firenena rehetra teto ambonin'ny tany izany, ka nanomboka tany amin'ny toko 9:7 ka hatrany amin'ny 1:10 izany dia faminaniana ho an'ny firenena rehetra teto ambonin'ny tany avokoa izany. Mansira miamboho ianareo, mamitsaho amin'ny lalina ary ponina any dedana, fa ny loza ho an'i Esau dia efa nataoko niatra taminy dia andro amaliko azy. Fa mba azahoantsika mahafantatra tsara dia andeha hoentiko ianao somary hamadibadika ny soratra masina kely tsika, fa hitondra fahazavana kokoa ho amintsika ny famakitsika izany andiny soratra masina samy hafa izany. Voalohany aloha eo amin'ny 9:20 amin'ity Jeremia 7:7 ity ihany, ary toy ny nandravana ny Sodoma sy Gomora mba amin'ny tanàna teny akaikiny, hoy Jehovah, no tsy isian'ny olona any na zanak'olombelona hivahiny any. Naverimberin'Andriamanitra matetika tamin'ireo firenena rehetra izay nanomezany faminaniana ireo io teny io hoe tahaka ny nandravana any Sodoma sy Gomora no zavatra ho ataon'Andriamanitra amin'ny firenena rehetra eto ambonin'ny tany amin'izany fotoana izany. Inona tokoa moa ny zavatra nitranga tamin'izany Sodoma sy Gomora izany? Tafakatra teo anatrehan'Andriamanitra ny fahavetavetany, ny fijangajangany, ny fanompontsampy, ny filan'ny nofo maro isan-karazany, ny fifanambadian'ny lasa ny vavy sy ny vavy. Andao ny ho jerentsika ao amin'ny Lioka 7:20 ka ny 7:20 ny anaran'i Jesosy hoe: fa tamin'ny andro izay nivoahan'ny Lota avy tao a Sodoma dia nisy afo sy solifara nilatsaka avy tany an-danitra ka nandringana azy rehetra, dia ho tahaka izany koa amin'ny andro isehoan'ny zanak'olona. Ho avy ny andro isehoan'ny zanak'olona, fa Mansira ozy izy miamboho ianareo, mamitsaho amin'ny lalina ary ponina ny dedana. Zasenao izany izao ilay olona vonjen'Andriamanitra hiala amin'ity Sodoma sy Gomora ity, firenena rehetra eto amin'izao tontolo izao izay efa miompampana amin'ny faratsiana ity. Mansira fa aza mipetrapetraka amin'izao fotsiny. Ary anisan'izany raha tena dinihana ao amin'ny Isaia 2:15 dia mbola ny tenin'Andriamanitra foana me manazava amintsika hoe inona ny tokony ataon'ny kristianina tsirairay avy amin'izany fiandrasana ny fiavian'i Jesosy. Isaia 2:15 ka ny 1:20 dia nohy tsara ny filazany azy: mialahy ianareo, mivoa aminy, aza mikasika izay maloto, mivoa avy eo aminy, madiovy ianareo izay mitondra ny fanaky Jehovah. Antsoin'Andriamanitra ry havana zasenao, mialahy ianareo, mivoa, aza mikasika izay maloto. Marobe ny favetavetana amin'izao fotoana izao oka re mba tsy ho amintsika intsony izany. Ao amin'ny Efesianina indray 4 ka ny 20 amin'ny anaran'i Jesosy: fa ianareo kosa dia tsy mba toy izany no ny anaranareo an'i Kristy, fa raha izy tokoa no renareo ary tao aminy tokoa no nampianarana anareo araka ny famarinana izay ao amin'i Jesosy, mba hialanareo ny toetranareo taloha araka ny fitondrantenanareo fahiny izay mihasimba araka ny filan'ny fitaka. Tsisy izay tsy nanota ry havana, tsisy izay tsy nanompo sampy, ary tsisy izay tsy nandeha tamin'ny lalan'ny fahavetavetana, ny fijangajangana sy ny fahalotoana rehetra. Fa miantso antsika Jesosy izao satria efa akaiky ny fiaviany, dia mba ialanareo amin'ny toetranareo taloha
mbola tsy tara sasy ianao fa mba ho avozana ozy izy kosa ianareo amin'ny fanahy sainareo ary mba ho tafianareo ny toetra vaovao izay niforonina araka an'Andriamanitra amin'ny fahitsiana sy ny famasinana momba ny famarinana. Misy toetra vaovao amin'izay ry havana izay tian'Andriamanitra mba ho tafitsika. Raha tianao zany tena hoe anisan'izany hoe izotra ho any amin'ilay fiainam-baovao, fiainan-danitra rahatr'izay raha tonga Jesosy esoriny lainga ozy izy ka samy milaza marina amin'ny namany avy ianareo. Tezera fa aza manota ary aoka tsy tratry ny masoandro miletika ny fahatezeranareo. Aza manome fitoerana ho an'ny devoly. Aoka izay nangalatra tsy hangalatra tsony fa leo kely aina ka hiasa ho an'ny hiasa izay tsara amin'ny tanany mba hisomeny izay tsy manana. Aoka tsy aloky ny vavanareo izay teny maloto fa izay tsara ho fampandrosoana araka izay tokony hanaovana mba hazo miaino fahasoavana. Tena asain'Andriamanitra miala mihitsy ozy izy, miala amin'izay amin'ny zavatra ratsy rehetra mba handraisanareo ny toetra vaovao. Aza manome fitoerana ho an'ny devoly eo amin'ny fiainanao. Tezera fa aza manota, ny olona ne mety ho tezitra fa aza manota ozy izy aoka tsy ho tratry ny masoandro miletika ny fahatezeranareo, aoka tsy ho aloky ny vavanareo intsony izay teny maloto. Hoy ny tenin'Andriamanitra teo hoe mandosira ozy izy miala amin'ny ratsy. Tena mampatahotra dia izao mba anisan'ny navotana ihany ny vadiny Lota. Fiinona ny zavatra nahazo azy mino fa haitsika izany tantara izany. Nierika ny vadiny Lota ry havana, nierika tany amin'ilay Sodoma sy Gomora efa nasaina ny elana. Efa miantso anao Jesosy, efa manompo an'Andriamanitra ianao, aza mierikerika intsony, raiso ny famonjena. Misy tenin'Andriamanitra ny amin'ny Salamy 4:1 ka ny 5:30 any manao hoe ary fangaro tamin'ny jentilisa izy ka nianatra ny fanaoany. Tsy maintsy mety mifangaro amin'ny jentilisa ianao na any am-pianarana na any tokantranonao na any am-piasananao, fa aza mianatra ny fanaoany. Antsoin'Andriamanitra ianao hiala amin'ny fanao ratsy rehetra, raiso ny tenin'Andriamanitra hiaino araka ny filazantsara fa mila miandry an' Jesosy tsika, mila miomana tsika fa ny olona tsy miomana ry havana, ny olona tsy miambina ry havana tsy adova ny fiainana mandrakizay ka diangany zasy ianao anisan'ilay tena adova ny fiainana mandrakizay tokoa raha ho tonga Jesosy. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen.